Amin'ny tare ravoravo ry havana valala no ionana aminao indray amin'ity anio ity azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, azontsika mandray sakafom-panahy koa ny amin'ny tenin'Andriamanitra omena antsika. Koa ho aminareo izay olona voantso, malamin'Andriamanitra ray sy voatahiro an'i Jesosy Kristy, ampitonoana ho anareo anie ny famondram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Zoma 13 Desambra 2022 ianantsika ny lohahevitra hoe manesy tenany mpino. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Ho mandrakizay anie ny voninahary Jehova. Aoka Jehova hifaly amin'ny asany. Jereny ny tany dia miororo, tendre ny tany ny tendrombohitra dia mitonaka. Hira ho an'i Jehova raha mbola velona koa. Ankalazan'Andriamanitra raha mbola miaina koa. Ho mamy ny fisainako azy. Izao ny hifaly amin'i Jehova. Misaoran'i Jehova ary fanahiko. Halleluja. Amen. Tanya
hivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra mahita ny ataonay ianao, ary tsy mba mandao anay koa amin'ny ady atrehanay fa dia mame anjara toerana miavaka ho an'ny olonao. Ho mankalaza sy midera ema me voninahitra ianaranao masina izahay. Tompo, fantatrao ny fahalemenay, ary mienatra koa izahay. Ko mangataka famindram-ponao hatrany izahay, mamindra fo aminay, ary mamela any erikay. Fenohy fananao masina izay hanazavanay ny amin'ny fanambarany teninao. Izy ho vakiana mba izanay mitombo amin'ny finoana, ary indrindra izanay manesy tena. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Petera. Petera voalohany toko 7 ny 9 ka hatramin'ny 12. Mivakotra izao aminaran'i Jesosy. Farany, miraisa saina ianareo rehetra ka miarah ory, mifankatiava tahaka ny mpirahalahy, mifamindrafo, manetreteny, tsy mamaly ratsy ny ratsy, na fanaratsiana ny fanaratsiana. Faoka hisaotra kosa, satria ho amin'izany ny antsonanareo mba handova fitahina. Fa na iza maniry fiainana sy tahita androsoa, aoka izy hiaro ny lelany amin'ny ratsy, ary moly mba tsy teny fitaka. Ary aoka izy hiala amin'ny ratsy ka hanao soa. Aoka izy hitady fihavanana sy hanaraka azy. Fa ny mason'ny Tompo dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny meny fitarainana. Fa ny tavan'i Jehovah dia tezitra amin'ny mpanao ratsy. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tonga hamonjy anao. Ny ofinaina no resika teo ry havana, Petera voalohany toko 7 andiny 9 ka hatramin'ny 12. Dia anehoana ny amin'ny kristianina miaina amin'ny toe-panahy marina. Manora taratasy ho an'ny olom-boafidin'Andriamanitra rehetra i Petera, dia ireo mpanaradian'i Jesosy Kristy. Tokony hanana toe-panahy miavaka ny mpino kristianina hoy izy, ka iaina amin'ny fitiavana, iaina amin'ny fitiavana. Izany dia midika ho fiombonana ho tena iray ao amin'i Jesosy Kristy, noho ny famonjena izay tanteraka teo amin'ny hazo fijaliana. Dia ilay hazo fijaliana izay nandrava amin'ny fisarahana ary mitaona ho amin'ny fiombonana. Mazava tsara arak'izany ny antso ataon'ny Petera eto, miraisa saina, miarah ory, mifankatiava tahaka ny mpirahalahy. Toe-panahy tena mampiavaka ny kristianina ry havana ny miaina amin'ny fiombonana, ny fankatiavana. Fa izany ny baikon'i Jesosy Kristy ho fanehoana eo mason'izao tontolo izao fa tena mpianana. Ny mpino mahay manafoana ny tenany no afaka miaina ny fankatiavana marina. Ary zava-dehibe izany. Kristianina ianao, miaina amin'ny toe-panahy marina, mila miaina amin'ny fitiavana. Ny faharoa koa dia izao, miala amin'ny ratsy. Kristianina miaina amin'ny toe-panahy marina dia izao, hiala amin'ny ratsy. Ny tanjon'ny fiainana kristianina ry havana dia ny fandovana ny fanjakan'Andriamanitra. Lalana tokana hidirana amin'izany ny fialana amin'ny toetra ratsy rehetra. Toetra ratsy tena mamatotra ny zanak'olombelona, ny fanaritsiana, ny namany, ny fanenjehana, ny mamitaka. Tezitra amin'izay fatra-pikitra amin'ny faharatsiana ny Tompo ry havana. Manapaka ny fifandraisana amin'Andriamanitra ny ratsy rehetra. Ny fialana amin'ny faharatsiana irery ihany no ahafahana manamafy ny fiombonana amin'Andriamanitra sy handraisana ny fiainana avy aminy. Manana toe-panahy tena zanak'Andriamanitra, miraisanao fiainana. Raisam-panentretena ry havana izany. Mba hahafantarina fa tena kristianina miaina amin'ny toe-panahy marina ianao, inivon'ny tontolo ary afaka mijoro ho vavolombelona izany. Ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Dia vavaka isika. Tompo ao misaotra no mofinaina anomenao izay milaza ny amin'ireo kristianina miaina amin'ny toe-panahy marina, ka hiaina amin'ny fitiavana, ary koa hiala amin'ny ratsy. Mivavaka aminao izahay, nitahino anay tsiraray mahafantatra izany. Iavozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ary mijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny teninao. Ahay ity anao, ka ahay anasoa ny fiarahamonina misy anay koa. Jesosy, vonjeo ny firenenay. Sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrany ianao, ka toany ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azo pohoriana ka ampinoninao, fenao ilay manana fampinoana tsara indrindra, mahery indrindra dia ilay fanahy masina, ka tonga na hitraka ny amin'ny fanantenana fonomenao. Toandro mareo sokiolona, ireo sahirana. Vonjeo aroso izay Tompo amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitaheny amin'ny fihazakazanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fitaizana, ny fikasana tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ho masinana eny ianaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
ataony ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mihony an'io izy ihany na sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelana izy meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa fotoana revana ny tsodrana totra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Bataon'Andriamanitsika ho miendrika ny fiantsonany ianareo, ary ho tanterahany amin'ny hery fakasana tsara rehetra sy ny asan'ny finoana, mba kalazainao aminareo ny anaran'i Jesosy Tompontsika, ary ianareo ho amin'ny kosa araka ny fahasoavan'Andriamanitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Teo n'Andriamanitra rehetra ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.